Miarahaba anao any an-tokantrano ao manaraka ny météo hanombohana anazy ny any an-dranomasina. Mbola manan-kery hatrany aloha izany ny fampitandremana avy nany-rano amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy iny. Amin'ity androany ity koa iangaviana hatrany izany ny mpampiasa ranomasina hitandrina ary hanaraka ireo toromarika omen'ny manam-pahefana hisorohana ny loza ao anatin'izay. Ny aty an-tanety kosa indray dia mbola tsy maha-toerana hatrany ny atmosfera izany amin'ny ankapobeny fa na izany na izany dia somary misy hatrany aloha izany ny rivotra maina mifafy eny antsefatsefany eny. Ny vokatr'izay dia somary mbola mitsitokotoko hatrany aloha izany ny orana tandrifin-drahona izay mety harahi-kotroka. Ny maripana, misy fidinana ny maripana ao an'ny tapany atsimon'ny Nosy sy ny afovoan-tany ato anatin'ny 2 andro ho avy fa manomboka ny alarobia kosa indray dia tomanana hisy fiakarana tsikelikely izany. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia mety hisy ny tandrifin-drahona ho an'ny morontsiraky ny faritra atsinanana, ny tapany atsimon'ny faritry Analanjirofo ary ny faritra Alaotra Mangoro. Mandrahondrahona ny andro amin'ny tapany avaratry ny Nosy sy ny any amin'ny Ilany atsimo andrefana, ny ambiny kosa dia mandrahona vitsy na mibaliaka ny masoandro. Raha ny ampitso tolakandro dia misy hatrany ny tandrifin-drahona andrasana izany ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny Nosy fa araka ny efa natsidika teo dia mbola mitsitokotoko hatrany aloha izany izay tandrifin-drahona izay ary mety arahin-kotroka moa izany. Ny morontsiraka kosa indray, indrindra ny any amin'ny morontsiraka andrefana dia maina tanteraka ny andro, torak'izay koa ny any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy. Raha ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay eo amin'ny 27 degré celsius eo any afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka atsinanana ary any amin'ny tapany avaratra andrefana misy mahatratra hatrany amin'ny 35 degré celsius. Ho an'ny andron'ny talata kosa indray dia tombanana hisy hatrany ny tandrifindraona ho an'ny tapak'andro hariva ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny nosy iny. Fa mbola mitsitokotoko hatrany izay ny tianao tenenina ao anatin'izay moa izany dia misy ny distrika mahazo ana faritra iray ary mety misy ihany koa ny faritra na distrika maimaina amin'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratra izay. Ilany andrefana kosa dia maina tanteraka ny andro raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay dia midina 26 degré ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, torak'izay koa ny any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana tafidina hatrany amin'ny 26 degré ho an'ny Faritry ny Nosy. Ho an'ny ilany andrefana kosa indray, mahatratra hatrany amin'ny 36 degré ny maripana ambony indrindra hita any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy hatrany. Ho an'ny andron'ny alarobia hamaranantsika azy dia mbola miandrandra orana hatrany aloha izany ho an'ny afovoan-tany fa ny tapany avaratra atsinanana kosa no miverina maimaina kely, toa izay ny morontsiraka andrefan'ny Nosy dia mbola maina hatrany ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay dia manodidina ny 26, 27 any afovoan-tany, misy fiakarana tsikelikely izay ho an'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy ary raha ny ilany andrefana kosa indray dia tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny fa eo amin'ny 35 degré celsius eo hatrany aloha izany ny ambony indrindra izay hita any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny hatrany aloha no mafana indrindra ato anatin'ny 3 andro ho avy. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity, raha misy indray fotoana manaraka veloma.